andaniny eto miteraka fahasoavana ho an'ny ankilany raha zohiana ny tena marina. Tafy elah vao kiana tsy tafy elah ihomehezan'ny mpiara-belona. Aiza ihany ny tena marina? Aleoko mijanona ho zafin'ny fanahy raha samy ho zao tontolo izao ihany no hamitako. Aleoko tandroka natao sorona elatra tsy koara izay ny hahatongavana amin'ny tanjona mamiratra. Dia izay procureur-ko eny ivelany eny tsy koa. Tsy mampaninona avy izany fa ny kôfa tia mandroso araky ny fanahy. Andriamanitra no mitady hetsiko azy efa tsara ny lahy. Tsy mifidy tontolo misarataratra. Tsy ankanavaka na atsinanana, andrefana, atsimo na avaratra. Fihavanana ny soritra eny amin'ny fitaratra. Ambony ambadiky ny fahitana. Nateraka fanahy dia noho ny fahatsapany. Nateraka fanahy dia noho ny fahatsapany. Noho ny fahatsapany. Noho ny fahatsapana lasa soratra tsy tafafana eo a Le ako retraretra nifampizarana eo a Fa tantara eo a Jery todika ny tsara eo a Zapitsana litera ray amin'ny clavard la Iza nisy tsara tsy afaka hanova zay vita ela Ny ho avy diavina ndray nefa mbola tsy hitany a Tsy ho tapany a Raha eo ambany masony a Raha manam-panahy izy amin'ny tsara ifaninana Fahatsapana hoe samy tompon'izao tontolo izao tsika sy ianao dia indro afanoratra ho ren'izao rehetra izao. Tsy toa ka tsy laza fa sitraka ho an'ny asa soratra ohatra tohatra mba hisian'ny marina midorehitra eo amin'ny sehatra ambony ambadika mivelatra ny saina metraka tsy ary fa tsisy maraina tsony ao ary ny fialan'ny fofon'aina ka raha mbola mitoetra ao anatinao fahatsapana mihavana mirosoa amin'ny tsara aza mieritreritra hoe tsy ilaina hatrako aloha ataovy ambony ny fanahy fa tsisy tsy vita izay vonona rahalahy ka nony andro anamarihako ny dia volan-dava ho an'ny kilafa kely aina fa be fanahy satria mino izay fotsiny aza adino fa ny nangina tsy nanjombona ny nanetry Tsy nanjavona fa mibanjina fanantenana andrao hamainty ny jadona Ka zay ny antony tsy nahitanao antsaritina ny tongizina fa nanatevina tao anatin'ny fahatsapana ny ody fankahalana sy ny fitsara Mba hazava tsara fa tsy ny fihevitrao izoran'ny tantara Nijery hanosika Andriamanitra nambara Yeah. Fahatsapana lasa soratra tsy tafafana eo a Le ako retraretra nifampizarana eo a Fa tantara eo a Jery todika ny tsara eo a Zapitsana litera ray amin'ny clavard Iza nisy tsara tsy afaka hanova zay vita ela Ny ho avy diavina ndray nefa mbola tsy hitany a Tsy ho tapany a Raha eo ambany masony a Raha manam-panahy izy amin'ny tsara ifaninana. Fahatsapako dia koboka hoe feno ankamantatra ny life ary hoe tsy hitanisa an'izay efa lasa. Feno sangahy, lavitra ny rariny sy ny hitsiny dia matetika ny fahakiviana no asetriny. Fa iny tsy midika faharesena na koboka hoe tafahoatra loatra ary ny fahendrena angamba. Nefa ny fahatsapako eto milaza hoe ny alina tsy natao ho sarotra ho vakivakiany amin'ny rese-tsamba ny fahitana. Nefa ny fahitako eto mamaritra henoko hoe feno soratra sy ny adim-panahy lahy dia mazava ho azy ny lalan-kiombana ry zama ary io mampiombona anay raha mikoriana ao am-po mako lavara masoandro mitaratra eto gasikara ka zay ny fahatsapako dia tsy haiko raha fahatsapan'lah ismi tawakka io kisainina no akraifa dimy raha efatra le zama. Fahatsapana lasa soratra tsy tafafana eo a Le ako retraretra.